Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 17 febroary 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 18 febroary 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora izany indraindray any onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsinanana. Haavon'ny onja, 1.3 hatramin'ny 1.8 metatra, hahatratra 2.6 metatra indraindray. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Cap Est. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.3 hatramin'ny 1.8 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona manakaiky an'i Manakara sy Farafangana, andrahona mitsitokotoko kosa ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray, an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.7 hatramin'ny 2.5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2.5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona manakaiky an'i Melaky. Ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ny manakaiky an'i Melaky ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora manomboka ny takariva. Ny any an-kafa kosa dia hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.3 hatramin'ny roa metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny maraina ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na andinimpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na andinim-panonja ny ranomasina. Haavon'ny onja latsaky ny iray metatra.